Amin'ny fifaliana indray no androsoana eto an-tokantranontsika ny amin'ny teny io ity ah. Fampianarana laharana hafa firy moa izany? Lasa kely aloha mivarina ny akanjo fa vao avy any WC. Ie, mangatsiaka be any. Laharana fahafiry moa? Fahasivy ambin'ny folo. Laharana fahasivy ambin'ny folo ny fampianarantsika ny amin'ny teny io ity ah. Ndao indray tsika aloha hiarivava ka hametraka ny teny rehetra ho voninahitra an'i Dada Marariaba sy ho voninahitra an'i Yahosoa. Ny lohateny fampianarana moa dia hoe Jesosy na i Jesoa mpiara-miasa amin'ny devoly izany mba tonga saina. Ka tena mba ianao tonga saina mihitsy fa tonga Elia hiteny ny marina aminao. Ndao tsika aloha hiarivavaka aloha. Misaotra betsaka Dada malala Yayavah fa ianao no tompon'ny teny, avy any aminao ny soratra masina izay nomenao an'ireo Jiosy ireo tamin'ny alalan'i Abrahama izay nofidinao. Tao ianao no nampiseho ny momba anao, nampahafantatra ny momba anao, saingy nataon'ny Israelianina tsinontsinona ianao. Tafasaraka tamin'io firenena io ianao ary nokapohinao izany firenena izany mandrak'androany izy tena sahirana amin'ny ataony. Tonga anefa ny fotoana nampahafantarinao indray ny marina tamin'ny alalan'i Elia mba hiverenan'ny olona ho any aminao ary hiverenanao ihany koa ho any amin'ilay olombelona izay noharinao ka nomenao ny fanahinao avy any aminao mba ho velona izy. Fa na hovonjena ny anton'izao fampianarana izao, ary fa na hongotana eny am-pelatanan'ny devoly satana sy ny miaramilany rehetrarehetra, ary tonga Elia hanao an'izany fanatanterahana an'izany baiko avy any aminao izany Dada Yavah, hanongotra ny eny am-pelatanan'izy rehetrarehetra ireny ho averina ho any aminao, dia izay rehetra voafidy sady voalahatra ho any aminao Dada malala Yayavah. Efa mandeha ny teny ary tsy ho ajanona mihitsy ny teny. Mandra-pahatanteraka ny sitraponao amin'izay tianao anaovana azy. Voninahitra ho anao irery ihany Dada Malala Yavah. Tsy maintsy vitan'i Elia ny asany ary tena hahavita izy ary mbola hahavita indray. Amin'ny anaranao Yahushua anaovana izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano. Laharana faha 19 ny fampianarantsika indray ny amin'ity anio ity. Manonona ny hatsaran'i Yehosua izay mendrika rehetra ary ny fiadaran'i Yehosua anie amin'izay rehetra mandray ny teny. Jesosy na i Jesoa, mpiara-miasa amin'ny devoly. Fa maninona no natao an'izany? Hoy ianao hoe tena inona ary ity teneninao ry Elia? Raha tsy miteny an'izany Elia dia miara-mandainga ohatranareo. Sanatria nefa izany. Elia izany tsy mpandainga ary sanatria aminy izany. Mpiteny ny marina izy. Ary mpilaza ny hafatra an'i Dada Yavah sy Osman izy. Ny hendry mahita ny loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Anjaranareo ny mba tonga saina. Fanaporofoana fa mpiara-miasa amin'ny devoly io Jesosy na Jesoa anao io. Nampanota anao foana io hatramin'izay. Tsy azonao lavina izany a. Sao ndray hiteny hoe ah tsisy an'izany rangaha. Mbola mandainga fanimpiry indray ianao izany amin'iny indray. Iza no tsy nilaza fa mpanota daholo izay niaraka tamin'i Jesosy na Jesoa? Ny mpitondra fivavahana tao aminareo ny lehibeny ange, aty aminay ange ny raki-peo e! Aty ny archive ny teny zareo fa tsy mba fomban'i Elia manko mamoaka an'ilay teny fa tsy mety aminay izany, tsy mety amin'i Elia izany. Fa niteny ry zareo tao anatin'ny fandaharana mazava be. Niteny izy hoe tena mpanota daholo ny olona ary tsisy afaka amin'izany atao hoe fahotana izany fa tsy maintsy manota, tsisy lavorary. Nefa antsika dia mahafantatra fa aoka nareo ho lavorary na ho tanteraka tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra lanitra. Andeha aloha vakintsika aloha izay. Hoy ianao hoe ohatran'ny mitohitohy amin'ilay fampianarana teo ihany ka izy koa moa ohatran'ny mitohitohy fa tsy hoe mitohy e, fa samy manana ny azy mihitsy. Alao vakintsika aloha ny bokin'i Matio. Matio toko fahadimy andininy fahavalo amby efapolo no vakintsika aloha, Matio 5 48. Dia izao no voalaza eto hoe, Matio 5 48. Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo, toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitra lanitra, any an-danitra izany. Any hoe mila tanteraka zany nareo izy ny tenin'i Dada Yava satria za tanteraka dia avy eo koa nareo tanteraka. Aiza zao zay misy miteny hoe aoka ho mpanota nareo fa amin'ny maha olombelona nareo dia mbola mpanota nareo an, mi comprendre an'izany io Andriamanitrinareo io fa izy no tanteraka fa ianareo tsy maintsy mpanota. Mba avoay kely izay misy an'izay teny izay an. Fa tsy misy an'izany ao fa ny misy ao dia hoe aoka ho tanteraka ianareo. Fa raha tsy izany nareo tsy mahazo mankany amin'io Andriamanitra tanteraka io. Zava-misy anefa anie, 2000 taona izay, ny mpivavaka miaraka amin'i Jesosy na Jesoa, mpiaraka amin'io Andriamanitra ivavahanareo io nanomboka tamin'ny izay nivoahan'io anarana tsy izy io, 2000 taona teo izay, mandraka androany, milaza daholo fa mpanota nareo. Mpitondra fivavahana miteny hoe mpanota izy. Nareo mpivavaka miteny hoe mpanota izy. Avy any amin'iza le mpanota aloha ndao jerevantsika. Avy any amin'iza le mpanota? Satria izay niaraka tamin'ireo izany dia mpanota. Ny loharano sotroinareo izany fahotana. Fa iza no tompon'ilay fahotana satria izay miaraka amin'io Jesosy io dia mpanota daholo. Izy mihitsy ange izany ny mpanota ny dikan'izany e. Jesosy mpanota ange izany no dikan'io tomponareo e. Tsy Jesosy mpamonjy, tsy izay mihitsy fa Jesosy mpanota. Slogan mitsizy mihitsiny izany resaka io, mpamonjy izy e hoy e, ahoana raha namonjy izy tokony tsy manota nareo, fa matoa nareo manota tsy namonjy anareo izany izy, izany mampisoloky an'io tomponareo io mpisoloky iny, ary mpandainga ary mpamitaka, Ndao vakintsika ny soratra masina, Jaona voalohany toko fahatelo, henoy ange ity teny ity indray e, Jaona voalohany a, toko fahatelo a, andininy fahavalo. Miara-mahita antsika ny tena izy. Hum. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly dia manota hatramin'ny voalohany. Izay ilay izy ary. Izay rehetra mpanota dia avy amin'ny devoly. Ny olona manota dia avy amin'ny devoly. Ary ny devoly manota dia avy any amin'ny devoly automatique. Ary Jesosy nampanota olona foana hatramin'izay. Avy any amin'iza izy ny dikan'izany? Fa izay rehetra manota dia avy amin'ny devoly izy ny soratra masina. Avy any amin'iza izy izany? Mazava io soratra masina io raha tsika mijery io anie izy e. Fa izay rehetra manota dia avy any amin'ny devoly ny soratra masina. Tsy izany namorona fa iarahantsika mahita io an. Avy aiza io Jesosinareo io? Avy aiza io Jesoanareo io? Mahitsy be ny valin-tenin'i Elia, avy any amin'ny devoly io. Satria nampanota anao, nampanota anareo rehetra rehetra. Izany no tsy maha tompon'ny soratra masina an'io, fa raha tena tompon'ny soratra masina io an, afaka amin'ny fahotana ohatra nataon'i Elia zao daholo izay miaraka amin'i Yehosoa, tahaka an'izao ataon'i Yehosoa zao ilay izy. Fa ny anareo, mpanota daholo. Dia jereo an, ilay mpanota amin'izay no miaro an'ilay olona tsy hivoaka tao aminy tao. Izany ange maha système ana devoly an'izy e. Ary marovan'ny devoly ilay olona tsy hisy hiala ao amin'ilay maha mpanota anazy mba ho atsipy any amin'ny helo miaraka aminazy. Mba tonga saina. Arovan'ny devoly mihitsy ilay olona ho mpanota ohatran'azy eo foana. Aza mety mihaino ny tenin'izany Elia izany. Aza mihaino an'izany Télé HFF Radio HFF izany. Aza mihaino an'izany Yahoshua Yahvah izany. Aza mihaino an'izany nareo. Satria izay mihaino an'izany afaka amin'ny fahotana. Dia tsy tiany. Asakasaka anao. Na mbola hiaro devoly ihany ianao na no avocat du diable foana ianao. Fa izay mpanota dia avy amin'ny devoly. Nampanota anao foana izy 2000 taona. Avy any amin'iza izy e? Vakio soratra masina io. Fa ny devoly no manota hatramin'ny voalohany ary izay manota dia avy any amin'ny devoly. Avy any amin'ny devoly, izany hoe ianao izany avy ao amin'ny devoly no nivoaka ny dikan'izay. Mazava ho azy izany fa i Jesosy izany, ilay Jesoa, dia avy ao amin'ny devoly izy no nivoaka. Mazava io soratra masina io. Ary tsy azo tapenana, tsy azonao anaovana iniana io soratra masina io. Ianao mahory anao, ianao mangina fa tsy Andriamanitra no ataonao mangina amin'izay. 2000 taona nampanginareo an'io Andriamanitra io, fa tonga Elia hitsangana, handrava ny fahavalon'io Yahweh io. Hoy izy hoe, ianao irery ve? Izaho irery ka! Izaho irery mihitsy. Tena izaho irery mihitsy. Ary tena sahy hatramin'ny fahafatesana izany Elia izany. Ary sady tsy manaiky hatramin'ny farany. Izany Elia izany sady tsisy namana, tsisy n'iza n'iza, fa izy irery no mandefa an'io teny io, ary izy irery no miambina an'io teny io, izy irery koa no miaro an'io teny io, ary izy irery no miaro ny voninahitry ny Dada Yavah, ary izy irery no miaro ny voninahitry ny Yehosua. Izy irery no miaro ny ran'i Yehosua latsaka teo amin'ny hazo fijaliana, ary tsy maintsy ho averiny hatramin'ny farany izany. Tsy maintsy hongotan'i Elia am-pelatanan'ny devoly izany rehetra sandoka nataony izany. Tonga Elia handrava. Ka tsy moramora nanaovan'ireo olombelona izao fanambaniana an'io Andriamanitry ny Abrahama io. Mirary soa anareo ho tonga saina daholo nareo. Hahatonga saina. Ny hendry a, mahita ny loza dia miery fa ny adala kosa mandroso ka voa. Diniho tsara io teny io. Fa izao no nisehoan'ny Zanak'Andriamanitra kosa anefa izany. Dia ny handrava ny asan'ny devoly. Ny tena Zanak'Andriamanitra izany, tahaka an'izao Elia tonga ao aminareo izao, handrava an'izay asana devoly izay. Handrava an'i Jesosy, ary handrava an'i Jesoa. Amin'ny alalan'ny teny aloha ny voalohany indrindra. Ho avy ny loza ry Jesosy. Irahako ianao. Ndana fao ny problème raha mahavita mamaha an'io ianao. Izay efa fantatranao fa mandeha any izy any. Ho hitako amin'izay ilay mpivavaka aminao izay hitonantonana ho any aminao. Hehe! Himehy anao amin'izay Elia. Himehy anao Elia. Alefaso amin'izay ny fahagagana anao re. Mba hiandrasanay amin'izay ilay fahagagana anao, mba alefaso amin'izay ilay zatra efa hitanao fa ho avy eo. Efa inona ary ity teneninao ity? Izay e! Zany nanontanian'i Jesosy, any aminazy manontany inona izany tenenin'i Elia izany. Adversaire-ny izany Elia izany dia fantany daholo ny zatra tenenin'i Elia. Havendrana ny mpifahavalo rehefa tsy mifankafantatra. Zay zao mahafantatra ny devoly an! Hainay daholo ny miaramilany. Izy no vendrana rehefa tsy mahafantatra an'i Elia. Vendrana ny adversaire rehefa tsy mahafantatra ny fahavalony. Ianao ve hiady raha ohatra ka tsy hainao ny fahavalonao? Fa matoa izay miady fantatray ny fahavalonay. Ary taiza koa moa tsy nahafantarana an'i Elia ny tena izy? Mody fanina fotsiny ireo. Devoly dia mpandainga sady rain'ny lainga. Jereo io nanaovany anareo e! Mpandainga, rain'ny lainga, mifamitaka. Zao ndray vakintsika ndray fa tena Jesosy ange ka mpiara-miasa amin'ny devoly e! Avy any amin'ny devoly ange io. Zao vakintsika ndray ny tenin'Andriamanitra aloha ary. Tenin'i Yahoshuah, Jaona. Huit, 43, 44. Jaona huit, 43, 44. Jaona toko fahavalo andininy faha 43 dia ny 44 izany. Nahoana no tsy azonareo ny teniko? Satria tsy mahay mihaino ny teniko nareo. Eto izany ny olona tsy mety mihaino ny tenin'i Yehosua mihitsy io teneniny io an! Ny Andriamanitra amin'ny lalan'ny fahotana. Hoe mody fanina mody tsy mahalala, ohatra nareo ao tokantrano mody fanina tsy mahalala io, nefa ny hainareo ihany ange ny izy e! Fa izay ilay avonavona e! Petraho miavonavona eo ihany. Tohizantsika ihany ny teny ao anatin'izany nefa. Andininy fahefatra amby efapolo. Ianareo dia avy amin'ny devoly rainareo. Hum! Ka izay sitrakin'ny rainareo no tianareo atao. Ahoana moa no maha devoly ny rainao ara? Izy dia mpamono olona hatramin'ny taloha, ary tsy mety mitoetra amin'ny marina izy, satria aminazy dia tsy misy marina. Raisitsika ohatra amin'izay ny nanaovan'i Jesosy anao. Ahoana no maha avy any amin'ny devoly an'io? Efa notenenina fa hoe izay miaraka amin'io Andriamanitra Yahweh sy Yahoshuah io tsy manota intsony. Fa i Jesosy kosa ary miteny hoe ah tsy maintsy manota e! Avy any amin'iza izany dikan'izany? Satria manohitra ny teny marina. Tsy mety mipetraka amin'ny marina mihitsy izy. Jereo amizay eo ataony io e! Amporisihany nareo tsisy an'izany marina izany e! Tsy misy an'izany lavorary izany e! Tsy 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 possible aminareo mihitsy izany! Tsy possible aminazy satria izy efa mpiara-miasa amin'ny devoly! Avy any amin'ny devoly izy, logique be ilay ataony! Dia ianao koa manoto ohatranazy, dia ianao koa amizay tsy tonga saina! Ianao ange tsy tonga saina ianao izay olombelona miaraka amin'io Jesosy Jesoa io, ianao no tsy tonga saina! Fa ny soratra masina efa mahitsy be mihitsy miteny fa avy any amin'ny devoly io. Ianareo avy tany amin'ny devoly rainareo, ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Izy dia mpamono olona hatramin'ny taloha, ary tsy mety mitoetra amin'ny marina izy, satria tsy misy marina aminy. Raha miteny Elia hoe, Hoy ny tenin'io Andriamanitra io hoe, Aza manota intsony. Izay izao no izy izay. Fa i Jesosy ilay miteny ny tsy marina kosany. I Jesosy izay miteny zavatra tsy marina kosany dia miteny hoe, Manota kambony fa mibebaka rehefa avy eo. Jereo amin'izay izany famitahana nataon'i Jesosy taminao. Avy any amin'iza izy ny dikan'izany? Satria ny teny marina hoe aza manota intsony, Jaona huit onze, donc vakintsika ny tenin'i Dada Eva, Jaona huit onze, tenin'i Yehosua. Voninahitra ho an'Azy mianaka mandrakizay. Jereo amin'izay ny sary. Za koa tsy manameloka anao izy Yehosua. Mandehana ary amin'izao sisa izao an, aza manota intsony ianao. Jereo amin'izany sary izany ange. Aza manota intsony. Nefa ianao ity nampanotaina impiry. Izany no porofo fa tsy izy ilay miaraka aminao. Ny rana devoly ilay tomponao io. Tonga ho any handravana an'izay. Tsy ekena intsony. Ampy izay 2000 taona nandefasana olona any amin'ny helo izay, fa rehefa tsy te ho any amin'ny lanitry ny lanitra dia adalàna ao ianao. Aza mandeha rehefa tsy te handeha fotsiny ianao fa tsy azonao sakanana intsony ny marina. Ary aza manakana sao hahita tantara amin'izay aorianan'izao an. 2000 taona ianao nanipy olona any amin'ny helo foana, tsisy manaiky an'izany intsony. Ary ny tompon'izao fampianarana izao mihitsy no tsy manaiky ilay miteny hoe aza manota intsony. Izay ny tompon'izao fampianarana izao. Ilay Andriamanitra miteny hoe, Za ilay Yayavah, tsy tia fahotana, tsy mihaino ny mpanota, tsy fohy akory ny tanako fa tena lava tsara mihitsy ary mahavonjy. Ary tena mahavita fanavotana ho an'ny olona. Ka aza manaonao foana mihitsy. Za dia efa lazaina aminao mihitsy izany. Fa tsara izany Yayavah sy Yahosoa izany. Faratampony tsara izy e. Ka ny teny izany dia mazava be hoe avy any amin'iza izany ity Jesosy ity? Avy any amin'ny devoly izy. Mpiara-miasa amin'ny devoly izy, manipy anao mankany amin'ny helo. Nataony mpanota foana ianao. Nefa dia izay mpanota dia avy any amin'ny devoly vao novakintsika teo foana ilay izy. Ary matoa izy mpanota, avy any amin'ny devoly izy, ary izay niaraka taminy rehetra nanota, avy any amin'ny devoly izy, ny dikan'izany, mazava ho azy. Aza miteny hoe ka manao fahagagana kosa izy e, fa iza milaza fa tsy manao fahagagana ny devoly? Andao vakintsika tsara ny soratra masina fa tena mpanao an'izany fahagagana izany mihitsy raha izany devoly izany. Korintiana Tesoniana faharoa toko faharoa. Andininy fahavalo sy ny fahasivy, Hovakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Tesoniana faharoa toko faharoa andininy fahavalo sy ny fahasivy. Ary dia aseho ilay tena mpandika lalàna, izay ho levonin'i Yehosua Tompo amin'ny fofonain'ny vavany, ary ho foanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany. Ilay mpanota izany ity resahana ity. Ny fiavin'ny lehiny. Hitanareo fa i lehiny, lety izany ny dikan'izany. Devoly zany tsy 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 amboniny zany a! Tsy mila atao enao ny devoly. Le ty hoe lasa elah makany, devoly tsy atao hoe enao. Ento ento fiavin'le iny dia araka ny fiasan'i Satana amin'ny hery sy ny famantarana sy ny fagagana mandainga rehetra. Izany hoe devoly satana izany tena mampiasa famantarana ary mampiasa fagagana fa mandainga. Lainga iny! Avy any amin'ny devoly iny satria ny devoly no tompon'ny lainga. Izany hoe ny fagagana izay ataony eo izany fagagana lainga sy fitaka daholo. Ka ianao aza miteny hoe ah ka izy kosa nge nahavita nanao fagagana isan-karazany. Ka angaha ny devoly tsy mahay an'izany amina? Tena vendrana be nao ary tena taraiky be nao raha tsy mahay an'izany fa dia ampahafantarina amin'izay hoe mahay an'izany mihitsy raha ny devoly izany. Porofon'izany Dada Rabera mahavita manao an'ny rehetra rehetra io koa e! Fa mpanota daholo no mivoaka avy eo, mpanota, mpanao ratsy daholo. Fa izay ato amin'i Yehosua kosa tsisy manao ratsy intsony ary nanenina izay nanao ratsy, indrindra ka nanambany an'i Yehosua fa tena mifafa ny kiho, izay vao tena hoe mifafa, manakatra ny kiho fa tsy hoe mifafa ny kiho, takariny ity kiho ity, ahoana ny azahoana an'io? Fa ny aza mba miady amin'izany Yehosua izany fa izany no atao hoe tsy fisangy izany. Tsy azo sangiana izany Yehosua izany. Mahafinaritra ny fiarahana amin'i Yehosua ary tena famonjena olona mihitsy izao ataontsika izao. Famonjena olona. Ary izany no tena asan'i Elia izany, mamonjy olona. Mamonjy fanahy tsy ho faty. Aza manaiky vonoin'i Jesosy intsony. Manao antso avo Elia. Amin'ny olombelona maneran-tany izay mandre ahy manaraka amin'ny internet. Be dia be nareo no manaraka. Ao ny mankahala, ao koa nefa ny tena mankasitraka ary mitia ary mitady famonjena. Aingy le dingana mbola tsy sahy. Mitovy amin'ny be sy ny maro ihany io. Manapa-kevitra dia tsy mila mifandray amin'ny hevitry ny olona intsony fa tapaho ny hevitrao. Ianao no mandray ny décision-nao fa tsy olona. Tsy enteranao amin'ny olona akory ny décision-ny fiainanao. Rehefa ianao no te hivontsena, tapaho ny hevitrao fa aza miandry ny hevitry ny vadinao, na ny zanakanao, na ny rafozanao, na ny fianakavianao, fa ianao no mieritrereta ny lalan-kalehanao an, izay hamonjenao ny tenanao. Aza miaraka amin'i Jesosy intsony na Jesoa. Mialà amin'ireo. Aza miaraka amin'ireo intsony moa fa mpiara-miasa amin'ny devoly io. Mpandefa anao any amin'ny fahotana, mpanipy anao any amin'ny fahotana, mpanipy anao any amin'ny helo. Direct mihitsy ny tenin'i Elia, aza miaraka amin'ireo intsony. Nanipy anao any amin'ny helo ireo. Ary akoho tsy naneno ohatran'izay ozy nareo fa lany kah. Rehefa tsy nanafaka tamin'ny fahotana efa hatramin'ny helo ireo ah, aiza intsony ny avy tany an'izany. Ary raha amin'izao izy miteny hoe zay koa efa tsy mpanao teny intsony, ho aiza ny lainga be ko ny nitomany ho mpanota hatramin'izay. Inona izao lainga be atao izao indray? Nampirisihan'i Jesosy indray ve mbola hanao an'izany indray? Mbola tsy tonga saina ihany. 2000 taona tsy afaka amin'ny fahotana nareo. Porofo fa mpanota nareo ny dikan'izay. Le Andriamanitrinareo mihitsy ny mpanota ny dikan'io ka manahaka ny dadanareo nareo ko. Dadanareo Jesosy sy Jehovah, izy mpanota, mpisoloky, io koa nareo fa mpandainga ohatran'azy, mpanota ohatran'azy. Manahaka ny dadanareo nareo. Fa ny dadanay kosa ny Aiavah, tsy mba mpanota ary tsy mpanota, tsisy ota ao aminy. Ary ny zokinay Iehôsoa, tran dia tsy afaka amin'ny fahotana ary tsisy ota mihitsy ny eo aminy. Manahaka anazy automatique izay atao amin'i Iehôsoa. Hitanao, izay no tsy mampitovy an'io. Ary aza miteny hoe mitovy io e! Azafady, mbola tenin-demony iray koa izany. Ahoana moa ny ray manafaka ny fahotana lasa tsy manota intsony? Yahoshuah izay. Ahoana Yahoshuah no ampitovianao amin'i Jesosy izay mandainga velona hatramin'izay izy nampanota olona dia tsy mendrika indray miteny hoe tsika indray izao tsy manota. Andriamanitra ô izany devoly be mihitsy ny saina ao anatin'izy. 2000 taona nareo niady ho mpanota, anatin'ny fihirananareo any, mitomany ho mpanota. Isaky ny sabotsy lahady nareo lasa mivavaka dia mangataka famelan-keloka satria mpanota, nanao ny fahotana nanomboka alatsinainy jusqu'à zoma, sabotsy lahady mibebaka dia miverina foana le même refrain. Porofon'izany ny tenin'ny mpitondra fivavahana anareo mihitsy niteny taty aminay taty tao anatin'ny fandaharana mazava be fa tsy maintsy manota satria tsy lavorary ny olombelona. Ahoana? Ny mpitondra anareo mihitsy no miteny an'izany ary marina anie izany teniny izany e! Satria iainanareo ilay lainga sy fitaka sy ny fijangajangana sy ny faharatsiana. Iainanareo ange izany e! Ka rehefa mba fantatrareo kosa ny marina, mbola hiaro an'izany Andriamanitra tsy izany ve ianao e? Mba ianao tonga saina, ho arovanao ve ilay zavatra tsy mety e? Ho atao inona izany ity tenin'Andriamanitra ity? Eo ianao milaza fa mivavaka, ho atao inona izany io? Hum. Mampieritreritra aho. Ho atao inona izany ity soratra masina ity e? Ho atao haingom-paosy? Sao ampanaovina hanaovana inona aminao? Mba mieritrereta ianao e! Ny hendry mahita ny loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Mifarana hatreo aloha ny teniko fa tena ampy izay teny izay. Mazava ny toko sy andininy omeko anao. Fa izany Jesosy izany dia mpiara-miasa amin'ny devoly, mba tonga saina. Ary nanipy anao nankany amin'ny helo. Omeko ny toko sy andininy. Mazava tsara ny teny nomeko anao teo. Iarahantsika mahita izany sary izany. Ianao raha mahay an'izany fa tena iainanao ange izany e. Taiza koa nisy fiangonana miantso Jesosy ka misy afaka amin'ny fahotana tao. Ny hoe mody mamorona afaka dia misy mihitsy ka izay ilay mpandainga hoa. Sady mpandainga ny rain'ny lainga. 2000 taona nandainga tao foana ka lo logika be raha misy ny mamahantany dia mody mamadika palitao fotsiny hoe izay koa angaha manota intsony. Fa ao anaty ao nefa ny mahafantatra ilay fanahy ao anatinareo izay anareo mahafantatra fa lainga izany kamo. Fa ny vavanao mipentimpentina eto mba hamaliana ny fahamarinana dia miteny hoe izay koa tsy mpanota intsony fa ilay fanahy iharan'ny hatezeran'Andriamanitra ny fitsarana. Izy kosany dia mamaly anao mihitsy miteny hoe mpanota ianao kambony fa tsy marina izany vavanao izany. Ok izay ny fiadivana amin'ity fanahy mba mitady famonjena ity e. Mba vonjeo ilay fanahy fa aza tia tena e. Aleo ilay fanahy mba ho vonjena ho any amin'i Yehosua fa ampy izay fanipazana fanahy any amin'ny helo nataon'ilay Jesosy sy ny mpitondra fivavahana io. Mahitsy mihitsy ny amin'ny teny. Efa akaiky loatra ny fanapotehana anareo olombelona ka dia miteny amin'izay aho fa tsy ho zakanareo ny zahatra ho avy eo mantsy. Izay ny anton'izao teny mandeha izao. Hoe mahitsihitsy amin'izay mihitsy ny fa ela loatra ny fanavotana ry tsy ho hitsy aminareo an. Dia ahitsy amin'izay tahaka ny dokotera manasitrana io hoe eh! Ity ny aretina fa avia amin'izay ianao atao bistouri, didiana ny dikan'izay rehefa marary. Atao opération tsisy miteny hoe ao no fa tany dia ampatoriana dia didiana dia afaka dia vita afaka ny aretina sitrana ianao. Izay izao ny atao izao. Hatrany dia esorina ny tsy mety. Dia ndao manatona an'i Yehosua amin'izay. Fa tsy manatona an'i Andriamanitra maha mpanota foana sady misandoka. Tsy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana izany iny fa mandainga velona fotsiny. Ny nihantona teo amin'ny hazo fijaliana dia ilay niteny hoe aza manota intsony. Fa ilay tsy nihantona teo kosa mbola mampanota foana izy e. Nefa ny tenin'Andriamanitra hoe izay mpanota dia avy any amin'ny devoly. Jesosy nampanota anao foana. Izy mihitsy ange izany no avy any amin'ny devoly ny dikan'izany e. Andriamanitra tsy izy avy any amin'ny devoly iny fa mba tonga saina ianao. Porofon'izany jerevo ny ataonao. Manota foana ianao mandraka androany. Tsy mijanona ny manota, miteny ratsy, mijangajanga. Na ianao nanova ny anarana hoe Yayavah lasa Jehovah-i, na hoe Yayavah lasa Yahveh, na hoe Yahoshua lasa Jesosy na Jesoa. Efa fahotana anie izany e. Efa hatrany mihitsy ange ny fahotana anao e. Dia ianao manao ratsy tsy ankijanona io amin'izay. Mba mieritrereta ianao e. Mba tonga saina. Hendry aho mahita ny loza ka miery dia manatona an'i Elia. Fa ny adala mandroso ka voa dia mitsipy any amin'i Ely. Fidio izay tianao. Izay no mahatonga an'i Elia manao antso avo manerana an'izao tontolo izao. Manao antso avo ny Amerikana. Manao antso avo ny Alemaina, ny Frantsay, ny Anglisy, ny Breziliana, ny Portugais, ny Inde, izay be dia be, ny Sinoa sy rehetra izay. Fa ny tena loharano moa ireny noteneniko ireny satria ireny no milaza tena mpiara-dia amin'i Jesosy ireny. Ampy izay ny famonoana fanahy. Adalana nareo raha mbola hiaraka amin'io Andriamanitra tsy izy efa voaporofo hoe tsy izy io nareo. Adalana ny anareo. Efa nanoro aza eh. Efa nampianatra aza eh. Efa niteny ny marina taminareo aza eh. Tatazo amin'izay ny valin'izao zavatra izao aoriana kely eo ary. Izay ilay hoe mialohan'ny hamelezan'i Dada Yavah dia tsy maintsy miteny izy aloha. Ary efa niteny ange za. Tsy afaka hiteny nareo, ianao kosa ange tsy hiteny, efa niteny za fa nareo no tsy nety nihaino. Zay kosa no marina zay an. Maninona ny olona be dia be mihazakazaka mankaty amin'i Yehosua zao ary miandry batisa? F'enao ny miavonavona anao. Amporisihan'ny mpitondra fivavahana manipy any amin'ny helo io dia mbola manaiky eo amporisihan'ireo ihany. Efa lazaina fa mampanota anao ange fa saingy tambantambaziny hoe ry hava-malala ho amin'ny Tompo. Dia iny tokoa ianao dia roboka indray ianao mihaino an'iny. Aza miditra amin'izany reto a. Ampy izay. Ndao amin'izay hiaraka amin'i Yehosua. Manapaha hevitra amin'izay. Fa tena manao antso avo indrindra amin'izay hoe fotoanan'ny fiverenana aty amin'i Yehosua izao an. Aza manaiky intsony. Ny hendry mahita ny loza ka miery an. Manatona an'i Elia, ny adala kosa mandroso ka voa. Manatona an'i Jesosy dia mitsipy any amin'ny ela. Izay tianao amin'izay fidio. Mahitsy be ny teny ary tena fitiavana ho ahy izay teny omeko anao izay. Tena tahaka ny sabatra maranitra roa lela izany teny izany. Manindrona hatrany amin'ny fahampisarana ny aina sy ny tsoka ary ny tonona sy ny fanahy. Izay mihitsy. Anjaranao ny mandinika lalan-kalehanao amin'izay. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra tahaka ny sabatra roa leha. Tsy natao hitsitsy anao io tenin'Andriamanitra io. Aiza moa misy an'izay teny izay tokoa? Any amin'ny bokin'ny Hebreo quatre firy izao jereo kely aloha. Mijery kely référence aty anaty baiboly indray tsika. Efa ela dia ela tsy nikitika baiboly ny tanan'i Elia. Dia tsy maintsy mba miverina kely aloha tsika. Na ilay baiboly aza mety mahay hoe tsy mba nikasihanao mihitsy anie izay. Andao ary vakintsika izy Hebreo quatre Hebreo quatre 12. Manomboka amin'ny 12 no vakintsika izany. Hebreo quatre 12. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roalela, ary manindrona hatrany amin'ny fahampisarahana ny aina sy ny fanahy, ary ny tonona sy ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Oay, mahafinaritra be izany teny izany. Tena mahatsira anie izany e. Mamantatra anatin'ny fo, ny saina sy ny eritreritra. Fantarina io tenin'Andriamanitra io ka raha voatsindron'ny tenin'i Dada Iavah ianao izany dia mahaiza mibebaka. Mahaiza mibebaka. Anisan'ny mampanota anao izao avy any amin'i Jesosy ianao mitandrina didy fo nefa Malagasy, Frantsay, Anglisy, Sinoa, Amerikana. Izany ve mampanota anao izany? Ny Andriamanitranao Trinité na hoe monothéisme, mampanota anao daholo izany. Tsy misy marina ange izany e! Ianao nampandoavina mpahafolon-karena io, efa fahadisoanao anao daholo izany. Mahatonga saina. Zay ny teny fa dia mirary soa antsika rehetra samy tainao soa ny fampianarantsika manaraka dia ny zava-misy eo amin'izao tontolo izao. Hiditra amin'izay indray tsika zany. Ny zava-misy eo amin'izao tontolo izao. Ho jerevantsika daholo ny zava-misy manerana an'izao tontolo izao. Inona ny hitranga eto amin'ity izao tontolo izao ity? Jerevantsika ny zavatra efa mitranga aloha no jerevantsika dia ho teneniko anareo indray inona indray ilay hitranga. Rehefa avelan'i Yehosua miteny dia miteny fa rehefa tsy avela miteny dia kombona ny vavan'i Elia ary tsy miteny intsony izy. Zay ilay izy e. Ka zany hoe tsy hitenenina anareo fa tsy nampitenenina ihany koa anie. Fa dia mijery ny zava-misy tsika hoe inona ny efa misy ary inona ny mbola tsy nisy fa efa hisy indray. Zay no jerevantsika any amin'ny fampianarana manaraka. Ataontsika ary hivavaka marana ny teny ho tahian'i Yehosua ny antsika rehetra ary hivavaka tsika ary. Dada Maria vao. Efa nitsangana i Elia, ary tena mitsangana i Elia, ary efa tena mampiseho ny fahamarihana amin'ny olombelona eto amin'ity tany ity izay naniranao ahy. Hoe ambarao ny teny, Elia. Fa izay mihitsy ny antony hisian'izany atao hoe Elia izany. Mitondra ny voninahitranao Dada malala Yavah. Afo mandevona. Dada Yavah. Tahio aza ny teny. Mba ho fantatry ny olona fa tena fitiavana ny anton'izao teny izao. Ary fanaporofoana farany mialoha ny fandringanana izay efa mandeha dia miverena haingana rehefa mbola te hovonjena fa efa tsy voasakana intsony ny loza hamely ny tany, ny loza hanjo an'ny tany. ny fahoriana hanatototra ny tany, ary ny fangirifiriana izay hangeja ny tany. Loza ny mahazo ny tany fa tena mivembena izy, ary tena tahaka ny mamo izy, tsy hitan'ny olona intsony izay atao amboniny. Dada Iavah ô, efa mandeha izany vaninandro izany. Izany ny anton'izao fampianarana izao. Miantso ny olona rehetra eto amin'ity planeta Terre ity. Izay te ho vonjena, tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, izay te ho vonjena dia manatona anao, manatona an'ilay sambo fiara, manatona an'i Elia, ho any amin'ny lanitr'i lanitra. Nosainan'ny olona handre an'izany teny izany Dada malala Yayavah. Ary vonjeo ny olona Yahoshuah fa mba te ho vonjena ange ny maro e. Ampio izy ary omeo tosika Yahoshuah. Ataovy mandre an'izao teny izao. Ianao mahafantatra ny fomba hamonjena ny olona, hainao izany. Manana ny fahefana rehetra amin'izany ianao Yehosua. Izany no mahatonga mangataka hoe, ataovy hen'ny olona izay ho any amin'ny lantilanitra ny fampianaranao anatin'io YouTube io. Fa ao no nametrahana ny fampianarana. Ao no nandefasana ny teny rehetra. Izany ny angatahan'i Elia. Efa ao ny teny. Efa napetraka ao ny teny. Ary mangataka izaho avy any aminao Yehosua. Irao ny olona izay ho any aminao hijery an'io. Fa izay ho any aminao tsy mba metraka fahantaina izany, fa vao maheno ny tenin'i Elia izy dia hatrany dia mihazakazaka, mihazakazaka izy ho atao batisa. Dada malala Yayavah sy Yosua o! Efa antomotra loatra ny fotoana araka ny teninao. Hamafiso ny famonjena ny olona rehetra rehetra. Misaotra betsaka Dada Maria Yavah. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Afaingano Dada malala ny famonjena. Amen. Dia izay ny fiarahantsika indray ny tamin'ny teny io tia. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahin'i Yahoshuah ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray. Veloma daholo aza.